Mbola ao anatin'ny fifampitondrana am-bavaka isika koa asaiko am-pitiavana ary ianao. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, Rainay amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Misaotra Anao izay mbola afaka manonona vavaka eto anatrehanao. Ary mangataka hatrany izay famindram-po sy famelan-keloka avy Aminao. Eto dia miombona amin'ny namanay izay izay manana fihaikana amin'ny fitaizana ny zanany. Eny Tompo ô, mandalo fahasahiranana tokoa satria rehefa maditra ny zaza dia sahirana ny ray aman-dreny. Apetraka eo am-pelatananao ny fitaizana, hanomezanao fahendrena na ny rainy izay mba te hahita ny zanany ho zaza hendry na ny zanany izay tokony hanana fahendrena eo anatrehanao. Azonao atao izany Tompo ô ko midira an-tsehatra mba hananan'ny tsirairay avy fatokiana Anao, ho fahombiazana ao amin'izany fitaizana izany eo anivon'ny tokantrano ary ho fanomezam-boninahitra ihany koa ny anaranao. Fa tonona ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.